Salamo faharoa ambin'ny folo. Fitarainana noho ny tsy fahamarinan'ny maro. Vonjeo Jehovah ô, fa efa lany ny tsara fanahy. Eny, tsy misy mahatoky intsony eo amin'ny zanak'olombelona. Samy milaza lainga amin'ny namany amin'ny molotra mandrobo izy. Fo mamorom-pitaka no itenenany. Holevonin'i Jehovah anie ny molotra mandrobo rehetra sy ny lela miteny avonavona, izay manao hoe, Ampahery anay ny lelanay. Miandany aminay ny molotray. Iza ny tomponay? Noho ny fampahoriana ny ory sy ny fisentoan'ny malahelo, dia hitsangana aho ankehitriny, hoy Jehovah. Hovonjeko izay vingavingain'ny sasany. Ny tenin'i Jehovah dia teny madio, tahaka ny volafotsy voarendrika tao anaty memy ka mitsoriaka amin'ny tany, eny, voadio impito. Ianao, Jehovah ô, no hiaro azy. Ianao no hiambina azy mandrakizay tsy ho azon'ity taranaka ity. Raha avy izay isandratany tsinontsinona eo amin'ny zanak'olombelona, dia mieboebo ombieny ombieny ny ratsy fanahy.